Salama daholo e! Nisy fotoana imbetsaka teto aho nilazako fa tsy hiresaka politika intsony, tsy hanakiana fitondrana intsony tamin'i Andry Rajoelina, nefa moa dia mamaivay dia mamaivay ny ambo-po sy ilay fitiavan-tanindrazana. Marary ny fo mahita ny zavatra mandalo ao Madagasikara tamin'i Andry Rajoelina. Dia ny kirizana ihany an, ary eo amin'ny dimy taona eo zany an, tsy afaka nanao vakansy tany Madagasikara noho izay fanakianana filoham-pirenena izay. Lasa iny Andry Rajoelina, dia tsika rehetrarehetra samy mahita ny zava-mandalo amin'izao fotoana izao. Ny olona izay tena vendrana angambany an, no mbola mahita zavatra azo antenaina amin'izao fitondrana izao. Ah, fa le zavatra nendrasana zany hoe fanovana rafitra ny firosoana amin'ny ah, fahaleovantena any Madagasikara, tsy ho baikoin'i la France intsony an, sy ny isan-karazany, de eh, tsy arakaraka izany le izy an, ka ny ny ahy manokana zany an, ampy izay dimy taona nanaovana video teto satria raha ohatra ka mbola izay indray koa mbola hiverina hitako hoe raha manam-panahy zany raha manam-panahy de aleo aho mandray retirety amin'ity resaka ty euh, satria nanantena de nanantena Amin'ny fomba rehetretra, hoe ialany Rajoelina teo a, dia mba hitany zany Madagascar mba hanana fahaleovantena zany, mba hitany Madagascar mba hiroso amin'izany fampandrosoana zany, zay ny tanjona. Tamin'ny Colonel Mickaël vao niakatra tamin'ny fitondrana dia tafaresaka taminy aho. Tafaresaka taminy tamin'ny telephone aho miaraka amin'ireo ekipany ireo aho, nahafinaritra ny ny firesahana. De hitanareo tato ho ato an, misy video roa na telo angamba nataoko an, de tena manitsy direct ny colonel, tena hoe zany tena hoe entiny katezerana tanteraka. Dia somary lasa lavitra loatra ary le ny zavatra teneniko ary ny tena marina. Nahatonga inona moa zany ny olona amin'ny fitondrana ao an, manana toerana ambony ao amin'ny fitondrana ao an, minisitra, député an, niantso ahy, tafaresaka tamiko an, tamin'ny omaly. Nisy ny ady hevitra nifanaovana dia zavatra tapaka amiko manokana de tena inona moa zany anipy gant zany e tsy ny menace reo olo reo tsy nanao menace anah mihitsy reo olo reo a fa ny fahatsapako le zava-misy hoe zao no kihon-dalana afahan'ny gasy mandray tanana ny fireneny kanefa ze mpitondra tonga eo a de tsisy afa-tsy ny io zavatra misy amin'izao fotoana izao io. Ny zavatra mety atahorako angamba dia hoe nandeha niresaka tamin'ny mercenaire, mercenaire Eric Prince, dia mety hoe ny mercenaire indray zany no tsy hay inona ny ataon'ny mercenaire ao Madagascar ao an, na mety hiambina fitrandrahana harena, tsy hay inona izay fandehany fa misy mercenaire zany niresaka taminy, tsy fantatra. Zay zay fandehany any an, fa za tsy te hiditra lalina tsony an. Ankoatra mercenaire, firesahana amin'ny israelianina mikasika cyber criminalité. De mitovy tsisy hafa amin'ny predator ihany zany an, ka za tsy hi-risque fanindroany an ny ny aiko sy ny fandehanako à Madagascar. Fa nomena ny Malagasy Nomeko ny Malagasy a, ze hevitra taty amiko taty, ze soso-kevitra aty amiko aty, ze fomba rehetrarehetra ahatongasana ny Malagasy a, fa de tena tsy amin'izany Malagasy e, tsy vonona mihitsy ny Malagasy a, inona moa zany, handroso, tsy vonona mihitsy ny Malagasy a hiavo-tena, fa de mandray vola à gauche, mandray vola à droite, hivarotra harem-pirenena, kolikoly à gauche, tsisy afa-tsy zay. Tena tsy tsy menatra mihitsy amin'ny eran'izao tontolo izao, betsaka ny firenena alehako a, vao farany teo zao nankany Croatie a, de miasa daholo ny olona, mamokatra daholo ny olona, ny an'ny gasy de ady politika, nomination, asorina ny etsy de hosoloina ny etsy, de tsisy mandeha amin'ny laoniny zany ny amin'ny zavatra nendrasako zany ny zavatra. atao ny fitondrana vaovao indray, fitondrana taloha efa tsisy mandeha amin'ny laony hein, c'est une catastrophe hein, ny halatra be vava, famadihana tanindrazana sy ny didy jadona de hiverina indray izy eo io koa, de ka tsy ny tena ve no tokony manaja tena? Ny tena no tokony manaja tena tonga saina hoe kihon-dalana afahan'ny Malagasy miroso amin'ny fahaleovantena. Zao, miroso amin'ny hoe hiasa amin'izay, hanao zavatra, fa tsy dia mbola hanondrana sy haka vola atsy, baikoin'ny karana, baikoin'ny frantsay, ah kosa e, ampy zay, ampy zay. Tena le miresaka le hoe voahozona malagasy an, voahozona aloha zany à 100% e, voahozona à 100% fa fa le havendranana mihitsy tena hitako olana. Tsy mieritreritra lavitra mihitsy fa dia mahazo tombony kely etsy, mahazo any, tsy haiko, hatramin'izay Gen Z zany voantso tany Iavoloha tany koa dia nahazo cent millions, deux mille, deux cent millions, quatre cent millions dia hirava amin'izay daholo daholo koa ny rehetra rehetra ka za tsy nahavita tsony e, tsy nahavita tsony, za koa mba manana ny fiainako aho aty, za koa mba manana ny inona moa zany ny olana, olana amin'ny fiainako aho, ka raha ohatra ka ny olona Ampianao, io ohatra ny olona le vehivavy le efa amoureuse reny, na de ampijalian'ny vadiny an, na ampijalian'ny sipany, potehana, tsy omeny vola, mamo lava, ampirafesina, ka teneninao le olona tsy mety mihitsy fa fa iny ihany no tiany an, de de anjaranao ny mieritreritra, anjaranao ny mieritreritra ianao ve de hiady aman'olona foana, ianao ve de, za ve zany de hanao mpanohitra foana, mpanohitra foana, satria raha manohitra an'i Mickaël amin'izao fotoana izao, Ah, de faly ery tgv, faly ery ry i tim, fa de ireo ndray koa no mety ho verinao ndray koa de inona ary no azoko atao amizany? Ah, inona no azoko atao amizany? Azo eritreretina ve amizao zava misy zao, zavatra nataon'i Andry Rajoelina teo, de mbola mbola be dia be ny mitady ny hiverenan'i Andry Rajoelina eo? Ka zany hoe inona ny ataonao amizany? Rehefa tena vendrana loatra aloha, tena bado loatra le olona, tsy tsapany hoe hoe Andry zavatra nataon'i Andry Rajoelina tao tsy fantany, tsy tsapany, de mbola mbola be dia be ny mieritreritra fa Andry Rajoelina c'est un c'est un bon président. Ka rehefa le fahavendranana le habadoana loatra no betsaka de aleo ny tena manaja tena e, aleo ny tena manaja tena hoe ampy zay e, ampy zay fa aiza ve rangaha de inona moa zany, ny firenena rehetrretra any Afrika, Efa manana fahaleovantenany. Ny gasy dia mbola mifanaraka amin'ny la France. La France indray no mikarakara fifidianana. Dia fier ery ny gasy fa ny francophonie no miara-miasa aminy. Francophonie, inona moa rarahinao izay francophonie? Teny razanao ve ny teny frantsay? Hein? Mody vao miteny amin'ny teny gasy ny mpanao gazety, eh tena milay be mihitsy fa teny gasy, ohatran'ny hoe miracle zany hoe miteny gasy ny mpanao gazety vahiny zany, miracle. Mila omena prix Nobel satria ny teny gasy. Ny teny gasy amin'ny eh, mpanao mpanao ah, inona moa zany mpanao gazety vahiny nefa ny fran ny francophonie no no hanao ny fifi inona moa zany fifidianana eo dia inona ny dikan'izany? Hein, mercenaire va vahiny. Mpivarotra fitaovam-piadiana sy sy mpamono olona no iresahanao anaovanao négociation any Dubaï a! Karana no miaraka miaraka aminao mankany Dubaï de ny ino du Dubaïot no hifanaraka aminao amin'ny zavatra tsy hainao intsony fandehany gaga kosa e! Ampy zay e! Ampy zay satria raha hanohitra an'i Mickaël ara De ny olona hiditra eo de mbola pire ny Mickaël koa efa hitako manangasangana eo manangasanga eo ny ny tetikady alliance HVM tim sy sy tgv ireo ndray ny hanao alliance i Ravalomanana ah ampy zay e ampy zay ry zareo a ampy zay fa fa aiza ve ny zavatra andalo amizao de ffkm ve no hanao fikaonandoham-pirenena, ffkm. Inona ny ffkm? Efa nahita ve nareo firenena eran'izao tontolo izao ka ny clergé, ny ny mpitondra fiangonana no no hikarakara tsy haiko inona amin'ny fitondrana? De zay efa tsy mety amiko. Tsy mety amiko koa hoe hoasorina koa ny laïcité. Tsy mety amiko koa ny frantsay no hitantana ny fifidianana. Tsy mety amiko koa i Mickaël mandà fa tsy tsy natao exfiltration française i Andry Rajoelina. Tsy mety amiko koa ny tsy fitakiana ny inona moa zany i Îles Éparses. Tsy mety amiko koa ny tsy fitrandrahana ny harena ao Madagasikara. Harena be dia be ao. Ein! Fa amin'ny havendranana de ny olona daholo mitrandraka an'io. Tsy mety amiko zany e! Tsy mety amiko zany e! Eo ny di inona moa zany ny ny Dynatec, Ravalomanana nanome an'io, QMM Ravalomanana. Eo omena koa ny iza moa Base Tulear. Omena ny sinoa fitrandrahana volamena any Marolambo. Rehetra rehetra io zany taiza nareo nahita firenena de ny vahiny daholo nitrandraka ny harena ao. Ny harena ao Tsimororo, ny harena ao Bemolanga tsy trandrahana, ny ao amin'ny Ile Passe, millions de barils de de pétrole et de gaz hydrocarbures tsy trandraka an'ireo fa anao inona moa zany mahafinaritra ny Union africaine, anao mahafinaritra amin'ny Banque mondiale, anao mahafinaritra amin'ny FMI. Nefa fantatra zao fa ny Banque mondiale sy FN FMI dia ny hampiasa vola ny tsy hampandroso anao no ataony. Fantatra ny iza no tsy hafantatra zany na zaza dimy taona tsy hafantatra hoe hoe tsy ny Banque mondiale sy ny FMI mihitsy ny hampandroso anao. Ah, Madagascar re ny firenena bado indrindra eran-tany manaiky an'izany au lieu de ianao mifotetaka ambony volamena. Mifotetaka ambony pétrole, mifotetaka ambony nickel, cobalt, de olona rehetra mangady an'io, de anao mandeha inona moa zany ah reconnaissance internationale, ah inona moa zany tohizana ny ordre constitutionnel, ah zao leleke tsy. Ka rehefa rehefa habadoana no betsaka, ny gasy ny vendrana indrindra eran-tany a, tsy mino an'izany nareo, ka rehefa le habadoana mihitsy Fa tsisy mandeha amin'ny laoniny le zavatra mandeha. Fikaonandoha nasionaly iny, inona ny dikan'ny fikaonandoha nasionaly? Atao inona? Ah, dia iny miaraka avy any amin'ny CCS daholo tgv. Ah, Ceni, efa hita zao fa Ceni nangala-bato isaky ny fifidianana tamin'ny andro Rajoelina teo. Dia asorina directeur ny Ceni. Dia directeur vaovao dia le Ceni ihany io zany tsy ravaina io. Rasola vendra kay ve hanao an'izany e? Dia avy eo i Dama Arsène indray no conseiller ao amin'ny Ceni. Tsy le Atao ny fikaonandoham-pirenena miaraka amin'ny ffkm. Dia iny iza moa ity Rakotomanana Honoré moa sa iza moa? Tsy mety tadidiko mihitsy fa en tout cas Honoré ny anaran'ny ny filohan'ny HCC. Filohan'ny HCC izay anisan'ny nampimenomenona indrindra tamin'ny fanekena ny candidature-n'i Andry Rajoelina. hoe tsy manana nationalité de avy eo aho tamin'ny valim-pifidianana rehetrretra n'inon'inona réclamation d'ariny io io ihany io honoré io ihany no tonga any amin'ny fikaonandoham-pirenena de inona ny rasanao amin'ny fifidianana ah inona ny rasana isana inona ny rasantsika amin'ny fivoarana inona ny rasantsika amin'ity Madagasikara ity ireo ihany ireo ihany ny ao Ah! Kivy ary reto a, kivy ary reto tena raha ohatra ka mpivavaka marina ny gasy a, raha tena kristiana marina ny gasy a, dia tokony mba menatra an'i Jesosy a, na matahotra an'i Jesosy amin'ny zavatra ataon'ny gasy amin'izao fotoana izao. Nomen'i Jesosy harena be dia be. Madagasikara moa angamba anisan'ny nosy tsara indrindra eran'izao tontolo izao. Tsara, misy ny faune et flore endémique, spécifique amin'ny eran'izao tontolo izao. Dia dorana daholo io. Asa langadin'ny olona io, omena olona io eh, tsisy zavatra atao mihitsy amin'io harena be nomen'i Jesosy io, de nareo ve de mieritreritra an'inona ovana an'i Madagascar ao an'i Kristy? De ka Kristy hieritreritra hi-approuver ny zavatra ataonareo amin'izao? Omena ny retraretra, omena cent mille, cent milliards kely etsy, omena an'i zoky kely etsy de de bazardena daholo na ny volamena, bazardena daholo ny fanampiana, bazardena daholo daholo ny retraretra, tsisy mandeha amin'izay laony ao Madagascar ao. Ka kivy aho, kivy ary reto a, za tsy efa dimy taona nitolomana teto a, tsy afaka mody Madagascar ka tsy hiditra amizay cas zay tsony e, sady efa hitanao zany ny olona fa bado loatra tsy tsy tsisy afa tsy ny mangalatra, tsisy afa tsy ny inona moa zany omeny karana vola, tsisy afa tsy ny manondrana, zay ny ataony zay mpitondra tonga eo a, de inona ara moa zany tavandraina amizany, inona no resahako amizany, fa de tsy haiko hoe raha mbola misy zavatra resahina eto amin'ny pejy eto. Fahitako azy toa mbola misy fampimehezana eto na miresaka soa vani va iza moa valiha fotsiny ara dia efa mahafinaritra eto. Ah zavatra hafa no resahako fa resaka politika leo ry zareo a ary ampy zay. Leo sady ampy. Ah inona moa zany zay zany zay zany ny androany e. Veloma.